Am-pifaliana mandrakariva ry havana no azontsika mihaona toy izao, mifampizara mofon'aina, mihaino ny tenin'Andriamanitra ary indrindra andraisantsika ny hafatra tsara ho antsika indray amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity. Ao aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata 25 jona 2024, Imanjinantsika no levitra manao hoe miaro ny olony ny Tompo. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko ny hira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fiainana maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaika eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Amena. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpanafaka Ianao, ary tsy hisy manakana Anao hanao izany noho ny herinao, noho ny fitiavanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy ny sy miaro anay Ianao, ary dia misaotra Anao izay ny amin'ny famindaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao, ary afaka mijoro ho vavolombelonao koa ny amin'izany. Midera sy mankalaza ary mahay voninahitra Anao ary izay Tompo ô. Be ny fahasoavanao, be ny fitiavanao, kanefa dia mahatsiaro ny tenanay koa izahay fa be ny fahadisoanay. Mifona aminao izahay, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina omenao anay izahay. Mitenena Jehovah ô, fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, ilay Mpanafaka anay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Eksodosy. Eksodosy toko faha-15. Ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Mosesy sy ny zanak'Israely dia nihira izao fihirana izao ho an'i Jehovah ka nanao hoe, Hira ho an'i Jehovah aho, fa avo indrindra izy. Ny soavaly sy ny mpitaingina azy efa nariany ao amin'ny ranomasina. Jehovah no heriko sy fiderako, fa efa famonjena ahy Izy. Izao no Andriamanitro, ka hankalaza Azy aho. Dia Andriamanitry ny razako, ka hananatra Azy aho. Jehovah dia mpiady mahery, Jehovah no anarany. Ny kalesin'i Farao sy ny miaramilany natsipiny eo amin'ny ranomasina, ary ny kapiteny voafantina nasitriny eo amin'ny Ranomasina Mena. Ny lalina nanarona azy, nilentika tany ambany indrindra tahaka ny vato izy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana. Mofonaina novakiana tamintsika teo ravana ny Eksodosy toko faha-15, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy, izay milaza ny hira nataon'i Mosesy sy ny zanak'Israely rehefa tafavoaka sy tafampita ny Ranomasina Mena izy ireo. Tsapa tao amin'ny tononkirany hoe Jehovah Mpanafaka ny olony ilay Andriamanitra ivavahantsika. Ka noho izany, Izy no aoka hoderaina. Izy no aoka hoderaina. Manakoako efa ho andro vitsivitsy izay ry havana ny hira milaza fifaliana satria hankalaza ny fiverenan'ny andro fahaleovantena ho antsika Malagasy izao. Anio ny filalaovana ny harendrina fa raha ny hira ataon'i Mosesy eto dia tena hira fankalazana an'Andriamanitra izay tena niasa ka antony nahazoana ny fahafahana. Izy Andriamanitra no mendrika izany araka ny ambara eto. Indraindray dia adinontsika Malagasy ny midera an'Andriamanitra fa lasa fotoana amoahazana ny fanompoan-tsapa aza ny fety tahaka izao. Ka mila mitandrina isika ry havana. Aoka Andriamanitra ho deraina mandrakariva amin'ny zavatra rehetra. Jehovah mpanafaka ny olony Izy. Izy no nandray anjara amin'ny adintsika. Izany ry havana. Izy no mandray anjara amin'ny adintsika. Jehovah mpiady mahery no iantsoan'i Mosesy an'Andriamanitra satria Ny sandry mahery no nampiasainy handavoana ny fahavalon'ny vahoakany. Raha mandinika ny voalaza isika dia toa mahita ny tanany mandray anjara amin'ilay ady. Ny kalesin'ny miaramila natsipiny any amin'ny ranomasina ary nalentiny any amin'ny fanambanin'ny ranomasina. Toy izany anaovan'Andriamanitra ny fahavalontsika izay mitady handavo antsika. Tsy amin'ny andron'i Mosesy ihany ry havana no anaovany izany fa anio dia anio. Koa ho ahy sy ho anao, omeny antsika izany. Koa raiso Jesoa ry havana, ho Mpanjaka ny fiainanao, hahatsapanao izany fa Mpanafaka io Andriamanitra ivavahantsika io. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny amin'ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa Andriamanitra Mpanafaka ny olony Ianao ka mendrika hoderaina sy mpandray anjara amin'ny adinay koa. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, amelomanay ny ankohonana nomenao, koa ampandreseo sy arovy mandrakariva izay amin'ny orinasanay izay atao na amin'ny fifandraisanay amin'ireo mpampiasa anay. Tompo ô, meo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo sy kola ary ireo sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezonao anay ny amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay koa eo ambany fitarihanao hatrany. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, eny avoty izahay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, izay ivavahanay, Mpanafaka anay, izay anaovanay sy angatahanay izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo. Hijery anareo amin-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana. Hatramin'izao ndraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.